Ireny no hevitra nentin'ireo olona izay sendra ny mpanao gazetinay io hariva io. Raha araka ny lalàmpanorenana, araka ny andininy faha-54, dia tsy maintsy mivoaka amin'ny maro an'isa avy amin'ny Antenimierampirenena ny anaran'ny Praiminisitra izay manamafy izay ny Loholon'i Madagasikara sady Sekretera Jeneralin'ny antoko mfm, Olivier Rakotovazaha. Ny article 54 mamaritra ny stabilité satria tsy maintsy ny maro an'isa ao anatin'ny Antenimiera no manolotra an'ilay Praiminisitra. Ny dikany hoe maro an'isa izany satria ny maro an'isa tsisy ao. Ny Mapar moa no mihambo hoe manana an'ilay maro an'isa fa tsy manana akory izy satria 49 izy sur 150 sy sur 151, tsy maro an'isa izy izany. Fa ny anananao maro an'isa izany dia ny fitediavanao amin'ny amin'ny hery politika rehetra ao anatin'ny Assemblée hametraka programa miaraka, izay no nipetrahan'ny stabilité. Le article 54 zany tsy maintsy misy fiforonana majorité hanolotra anarana praiminisitra. Zay le izy. Rehefa misy zany ny fitovian'ny fomba fijery amin'le majorité, Hatramin'izay manko manolotra anarana roa, telo, efatra no ataon'le ana zany, de anjaran'ny président misafidy. Indray le izay zavatra izay zany an, sady fampiharana ny article 54 zay zavatra zay an, no fampiharana ihany koa ny article 45. Satria ny filoham-pirenena no miantoka ny firindrany fiodin'ny andrim-panjakana rehetra. Izy no miantoka an'izay. Ka raha vao hitany hoe marisarisa ilay andrim-panjakana noho ny antony maro samihafa, tsy maintsy mandray andraikitra ny filoham-pirenena hiarovana an'izay, araka ny article 45. Io tsy apetraka foana hoe article 54, fa eo alohan'io misy ny article 45 izay tokony hajaina ihany koa. Izay arakaraky ny fijoroa, fiforonan'ilay majorité izany e, ny fitambaran'ny solombavambahoaka Hametraka ataontsika hoe marimaritra iraisana e, amin'ny hisian'ny fahamarinan-toeran'ny governemanta izay ho ajoro, izay no miteraka hoe hahaingana na ela azy. Fa tsy maintsy ny governemanta ihany izany, mety izay izany ilay dikan'ilay conseil des ministres atao androany, hiantso fivoriana faran'izay maika ny Antenimierampirenena. Ary efa mivory moa izany ny Antenimierampirenena, mazava ho azy fa tsy maintsy mivory ihany koa ny Antenimierandoholona.